Sarah. Dia zahay a Food Food Lovers. Lovers. Coucou daholo a, coucou a. Coucou. Salut salut, inona ny vaovao? Androany nareo a hoentinay amina bon plan anankiray satria ny andro izay efa mafana. Ndao andramana hafa kely indray ny antsika Sady be androany dia be a. manontany anay hoe aiza indray ny bon plan tsara raha hilomano a, raha mitady spa a. Te Dia hanao détente kely. dia hoentinay eny Eny Ankorondrano eny Ankorondrano nareo eny a, tsika, any any amin'ny amin'ny Atmosphère Hôtel et Spa. Ndao ary tsika e. Ndao ary e. Tonga aty amin'ny Atmosphère Ankorondrano zay. Hôtel et Spa tsika dia ato indray zany ny aventure tsika manaraka. Dia marihana fa izy a juste eo ampitan'ny kitonotono misy anazy a. Tsy possible hoe tsy hitanareo mihitsy io bâtiment ngeza be eo ambony io. Dia lasa tsika zany zao dia andao ary mba hanao spa e. Ndao e. Zao a ny tarif ny chambre ato amin'ny Atmosphère. Ny chambre ato a misy isan-karazany a, mbola ho asehonay anareo rehefa avy eo a. Fa io aloha ny tarif, misy chambre double, suite double, misy twin, dia misy chambre suite twin, dia misy koa ny VIP room. Ireo hitanareo ireo a ny tarif, variation de prix an'zareo entre 187 000 ariary jusqu'à 327 000 ariary. Dia marihana fa ny petit déjeuner a offert. Dia ankoatran'izay a, ao anatin'izay ny accès a spa, salle de sport sy ny piscine. Hoentinay any nareo a rehefa avy eo. Ato anaty ascenseur zany tsika hiakatra any amin'ny chambre ato amin'ny Atmosphère. Ny chambre suite twin zany a any amin'ny troisième étage no hitondranay anareo a zao. Vetivety kely a fa nanao bêtise zany Dina, nidiny tao zany a ny lakile. Drasa aloha anontaniako anazy ny fihetseham-po. Zany bêtise ny lahy Papa Dina. Mipoly tao le lakile tato ity. Fa ahoana? Le izy eo atao le lakile dia Tonga atao amin'ny troisième étage zany zay a, dia atao amin'ny suite double, suite twin no hoentinay anareo a, dia tantarainay anareo ohatry ny ahoana ny ao anatiny. En tout cas aloha la clé a efa moderne moa zany la clé amin'izao a, somary akasiny kely eo a le izy a anokafana an'le izy. Dia chambre 302 a no misy anay. Dia tia daholo a mandrehitra ny jiro rehetrarehetra. Dia ohatran'izao a ny chambre double twin, tena tsara be. Jereo tato Tiffany sy Papa sy Mathieu. Izy a maha double twin anazy a misy lit anankiroa dia suite izy a, satria ny level moa zany somary ambony kokoa. Dia araka ilay niteneniko teo a, ato a amin'ny chambre double twin zany le chambre, dia misy télé, dia misy petit salon moa zany a. Dia Mathieu a faly ery mihazakazaka eraky ny trano. Ato indray tsika manana ny ina moa verre zany, satria marihana fa ny petit déjeuner offert a, dia misy karazana thé a, boisson chaude zany a zay hosotroinareo eo. Ankoatran'izay koa misy a ny fanaovana spa peignoir anareo zany a miaraka amin'ny pantoufle anareo a. Dia ohatran'izao, fa misy armoire moa zany ato anatiny. Zay ny ato amin'ny chambre ay farany misy frigo. Dia bien sûr efa misy boisson anatiny dia efa misoratra eto daholo ny tarifany rehetrarehetra. Zany tsika dia hoentin'i Tiffany sy Mathieu any amin'ny toilette sy douche. Ohatran'izao ny douche zareo dia izy moa zany efa douche moderne arak'izao hitantsika izao dia ankoatran'izay misy ny serviette moa zany mazava ho azy pour la douche, oui, misy bouton be da be arakaraky ny ireglendria ny hafanany sy ny pression ny rano. Dia ankoatran'izay ty koa tena anisan'ny nanamarika anahy mahafatifaty kely brosse à dents miaraka amin'ny ina moa dentifrice efa ina moa zany tsy mila mitondra intsony zany nareo fa efa misy dia ankoatran'izay misy ny gel douche isan-karazany ty zao shampoing ty ny gel douche. Brushing dia sarina robinet. Sarina robinet? Ie. Dia inona koa? Brushing. Dia inona ki reto zavatra reto? Gel. Gel douche. Ie. Ohatran'izao ny piscine tazana avy aty ambony dia ohatr'izao misy canapé ny amin'ny sisiny eny dia ohatran'izao. Andeha ho entintsika rehefa avy eo fa mba tiako aseho anareo ilay izy avy aty ambony ohatry ny ahoana. Zay zany andeha hanao sauna amin'izay zao Dia hanao piscine, dia hanao hammam, dia hanao sport. Dia hanao peignoir zay dia amin'izay mba hitanareo hoe ohatry ny ahoana ny fanaovana an'ilay peignoir. Za moa zany tsara vitana be fa mahatratra machine. Misy tsy haiko na hitanareo misy machine mandalo amin'izao. Dia tsara be fa avy eto ambony eto zany tsika mitazana machine en live. Avy zoko zany anie mijery machine tsika. Dia iny zany izy iny mandalo avy eto ambony eto. Dia faly ery Tiffany sy Mathieu moa zany mazava ho azy. Tiffany, c'est quoi? Un machine. Mbola aty amin'ny atmosphère ihany tsika dia izao zany maman Sarah sy Tiffany handeha hanao piscine ry zareo. Dia izany film. Doucement. Tonga handeha hanao douche amin'izay zany maman Sarah dia Tiffany dia Mathieu Izao zany dia asehoko anareo indray ny ato amin'ny vestiaire. Marihana fa ny jardin zareo misy décoration ohatran'izao misy décoration florale dia tsara be zany ohatran'ny hoe tsy mampino hoe aty Ankorondrano misy zavatra ohatran'izao misy piscine dia ankoatran'izay ny toilette zareo koa tsara level kely dia eto moa zany ny manao douche rehefa tonga aty dia ato ny fametrahana ny entana rehetrarehetra efa misy lakile dia samy manana ny azy. Ankoatran'izay ato ny fanaovana douche fa misy douche koa ato fa afaka hoe any amin'ny chambre koa ianao no manao douche. Hilomano amin'izay ve tsika Papadina? Asory ny akanjo lahy dia andao hilomano tsika. Tsy mangatsiaka? Dia mahafinaritra be fa rehefa harivariva ohatr'izao marihana fa izao ny amin'ny 6 hariva. Dia ohatrohatr'izao ny hafanana. Mafana tsara koa ny andro amin'izao dia ie misy jiro hono izy Tiffany. Tsindry manao piscine sa manao jacuzzi? Jacuzzi zao no tena mety satria mafana. Zay? Ndao ary. Efa vory zany zay dia nanapa-kevitra hoe andao tonga dia hanao jacuzzi fa efa tamana tamin'ilay manao jacuzzi fa rehefa avy eo zay manao piscine. Tarif ny jus a, tonga dia teneniko anareo a, jus naturel en verre 4000 ariary a, dia ny en carafe 15 000 ariary. Ankoatran'izay a, manao smoothies izy a, 7000 ariary a, dia farany a, milkshake 6000 ariary. Décoration koa mahafinaritra, misy ireny jiro ireny a, ohatran'izao a, dia mirehatra daholo ny jiro amin'ny hariva, dia mahafinaritra be ohatran'ny hoe tsy eto Antananarivo izany. Rehefa tonga ato nareo a, tonga amin'ny réception, dia avy eo a, ao amin'ny premier étage ny piscine, dia any ambony a, ato amin'ny ilany a ny spa. Any amin'ny troisième étage misy ny chambre anay a, fa cinq étages a ny ato, dia 360 kilos a, zakan'ny fano huit personnes. Afaka fa ny Tiffany ny trano a, tia ny lakile. Misotro smoothies. Ay, tiarany. Tantarao anahy ny tsirony. Ena frère. Dia ahoana ny tsirony? Tsara. Tsara. Ahoana ny tsirony Mathieu? Bonbon. Bonbon? Misy tsirona bonbon ve? Zao indray zany nareo a, dia ina moa? Hoentinay a manao spa fa hanao hiakanjo kely zay. Isika dia hanao spa. Ohatr'izao rehefa maka photo de fianakaviana miaraka amin'ny Pantoufle. Pantoufle. Marina moa zany a fa ato koa misy salle de sport efa compris ao anatin'ny tarifan'ny chambre. Ankoatran'izay afaka manao abonnement koa nareo a, dia ohatran'izao a ny salle de sport, misy ny karazana poids rehetra sy ny tariny a, reo daholo izy rehetra, dia malalaka be, dia ohatran'izao, dia ato koa efa misy coach, dia afaka manao sport tsara. Dia vao miditra nareo a, dia misampana ohatran'izao a le ato a, dia misy changing room anankiroa ato. Ny anankiray a, izany hoe efa afaka ataonao amin'ireny ny entanao a, misy sèche cheveux moa zany a, dia misy vestiaire, dia ato ny changing room. Ohatran'izay koa ato amin'ity anankiray ity a, dia ohatran'izao. Nahoana papadina le kotrana kely teo? Hitako tena efa en forme be mihitsy aho, fa tena kotrana be mihitsy. Machine telo dia natambatra androany. Dia izao nareo a, hoentinay indray ao amin'ny spa. Ao amin'ny spa misy sauna, misy hammam sy jacuzzi. Dia izao indray izany a, maman Sarah andeha ho any amin'ny spa. Dia andao arahantsika izy hoe ahoana izany maman Sarah manao spa izany. Ho aiza maman Sarah izao? Ato amin'ny spa izany a, misy karazany, dia ity a ny sauna. Sauna, alao aloha araiky kely ato amin'izao. Sauna. Ok, mamay be ato a. Tena mafana be izany ato amin'izao fotoana itenenantsika izao. Fa ny ankizy moa izany tsy mahazo manao sauna a, fa ny olon-dehibe ihany a. Fa tianay aseho anareo fotsiny hoe ohatry ny ahoana ilay izy. D'accord. Ity moa izany a, mafana be ohatry ny mahevatanana ireny a. Dia misafidy, misy seza isan-karazany ipetrahana, dia ity rano ity no mi-temperer an'ilay vato, ity vato ity izany no mi-degager hafanana, izay an. Dia ny tanjona amin'ilay sauna manala ilay hatsembohana ratsy sy ny mauvaise graisse sy ny rehetra rehetra izany e. Dia izay ny ato. Dia ity no andemana an'ity. Dia miakatra le inona moa? Le température. Ohatran'izao. Dia ohatran'izay le manao sauna dia ato nareo dia maka aina, maka aina dia manao sauna ato. Izay. Dia hoentiko ary amin'ny hammam indray nareo izao. Tsemotsemoka tsara moa izany an, dia hiditra ato amin'ny hammam indray tsika, dia hazavaiko anareo ny différence hoe inona ny sauna, inona ny hammam. Ato indray an, ohatran'izao, ity an misy ohatra hoe hammam an, dia afaka miditra daholo. Entrez. Dia mahafinaritra be mahazaka 8 personnes ny hammam ato amin'ny atmosphère. 8 personnes dia samy mipetraka amin'ny seza ipetrahany eo dia raikitra amin'izay ny hammam. Entre. Merci. Oui. Waouh. Waouh. C'est quoi, Tiffany? Une. Ohatry ny ahoana ilay jacuzzi? Tantarao anay e! Ohatry ny ahoana ilay rano? Fa ahoana? Tsara be ohatry ny ahoana? Ataovy aloha mandria. Zandry? Ankoatran'izay ato koa ny fanaovana massage. Massage moa izany misy isan-karazany, misy point isan-karazany amin'ny vatana izay ahafahana manao détente. Dia ohatran'izao, relaxant. Be izany eto an, misy karazana huile précieuse ze anaovana massage anareo. Dia ohatran'izay izany ny jacuzzi, sauna, spa sy piscine ato amin'ny atmosphère. Dia tohizana kely aloha ilay izy izany satria ity ny andramantsika izao dia aseho ny anareo. Ny kintana an-danitra ambony, foky tokoky omena anao. Angamba tsy ho voatanisa intsony. Tendre direct, efa isan'andro izao. You are the one, you are my queen. Atiavako ahy tsy misy tsiny. You are my love, mamanjana queen. Tsy misy olona saraka aminao. Oh, dia misy anao tiako isa. Dia anontany kely an'i Tiffany sy Mathieu hoe ohatry ny ahoana ilay jacuzzi tianareo ve? Jacuzzi mafana tsara. Dia ohatry ny ahoana ilay izy? Tianareo? Mafana tsara. Tsara le manao mousse. Le manao mousse iny, jerenareo, isan'ny manao an'ny mousse iny tsy haiko. Manasa anareo ny tonga aty amin'ny atmosphère. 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 Mathieu sy Tiffany ve? Mathieu? Hi! Inona moa ny anaran'io, Mathieu? Fanandevana. Jacuzzi. Jacuzzi. Inona? Jacuzzi. Zao andramana e. Izy dina isan'andro ny izy machine de zay a. Food lovers. You are my love, Mamanzana queen. Misuna Sara Kayami love. Isana ti kwisa, ti kwisa. Sikan fupe puirai. Voaniditra zany Dina amin'izao ora sy fotoana izao a, dia midéborde be a ny tsunami a, lasa misy tsunami atao anaty jacuzzi. Zay mazava hoe roa ihany aloha le zaza, dia iny ihany dia tafiditra ao, fa raha vao mihoatra an'izay a, somary midéborde kely. Déborde avec les fleurs. Ity misy fleur zany. Zay ny aventure-nay tato amin'ny Atmosphère Hôtel Spa. Tsika Otany. Mamely. You are my love, Mamanzana queen. Yeah, oh, baby. Tany jacuzzi anay a, dia hiakatra any amin'ny chambre zay zao a. Merci Atmosphère. Dia any zay any amin'ny any Note. Oh, baby. My queen of my life. Oh, my queen of my life. Moi, j'aime bien être dormir ici pendant les vacances parce que il y a un jacuzzi. Les jacuzzi sont super bien. Oui, tu adores? Ouais. Tantarainy anareo zany a ny cadre tato amin'ny Atmosphère zay moa zany mbola dia tonga dia ato zay no manao noty a. Atmosphère Hôtel et Spa ny anaran'le toerana. Ety Ankorondrano a, eo ampitan'ny Kitonotono, dia misy faux restaurant ambaniny a, dia en globalité zany izy a, tsara ny cadre ato, hôtel tsara be a, classe ohatrany hoe Mihaja be, ohatrany mitovitovy amin'ny Pietra tany Fianarantsoa zao ny hitana hoe mitovitovy aminazy, tena mihaja raha be. Misy hoe hanao voyage d'affaires na en famille a, dia zay moa zany zao atao amin'le chambre twin. Suite. Suite twin, dia ahomby famille anankiray ohatranay ato hoe deux enfants dia deux adultes. Dia ao anatin'izay a, manao spa zareo a, dia misy koa ny piscine, dia misy accès amin'ny salle de sport. Dia araka hitanao moa zany Dina nanao sport a, na misy coach koa ato a, dia le coach no manampy anareo fa tsy hoe nareo manao sport rery amin'izay filinanareo eo a. Dia ankoatran'izay a, marqué be any koa le sauna. Zany mana préférence kokoa amin'ny sauna plutôt que hammam a. Dia tena hoe tsemboka ianao, tena tsemboka be a ao amin'le sauna. Dia ny farananay tamin'ny jacuzzi le izy zay moa zany tena fahafinaretanay, tady piscine chauffée foana zay, dia misy occasion mba hanaovana jacuzzi ho anareo tia journée détente zany a, dia ato amin'ny Atmosphère a, misy offre be dia be adapté amin'ny famille a, adapté amin'ny couple a, dia adapté aminao Solo. tokana ohatra anao solo a. Célibataire. Ao anatin'izay fa tsy vitan'izany fa manana offre maromaro koa zareo a. Manana offre koa izy a, corporate, zany hoe ho anareo société indray zany a, orinasa rehetrarehetra, dia ny corporate mahazo offre 15 à 20% de réduction. De réduction hein, sur tout zany ohatrany ny accès na sport sy ohatrany. Dia ty zao a, misy ohatran'izao zany izy, ohatrany hoe orinasa ianao a, dia te hanao activité na team building aty na ohatrany a. Dia misy an'ity, dia ohatra zao hoe te hanome bon ny olona meilleur employé du mois na ohatrany a, dia misy ohatran'izao zany a atao zareo. Dia mahazo séance de sport le olona, mahazo sauna na hammam sy piscine. Dia reny zany a le azahoana 15 % de réduction. Professionnel zany a mahazo. Hitako hoe intéressant be iny offre anankiray iny, satria na Zestina arany a tsy afenina fa miara-miasa amin'ny olona be dia be a, dia zay mpanao an'le bon d'achat reny a, dia tia koa zany a azo asolo an'izay. Dia raha ny resaka cadre zany nanomezantsika noty a, ny atao amin'ny Atmosphère Hotel. Dia omenay a 9,5 sur 10, 9,5 sur 10. Classe be daholo a ny résumé zany, tsara. Ay, dia adiniko ny tenanao, tena namarika anahy nisy machine nandalo a, dia faly be moa zany ty fa nisy Mathieu, satria zay eo ambon'le machine. Dia reny zany a azo lazaina hoe moment tsara, tena hoe hitako hoe nahay nisafidy toerana zany zareo, satria tsika zao tia Ankorondrano a, fantatra amin'izany Ankorondrano zany embouteillage a, ohatran'ny hoe ville latsaka fefany a, fa nefany a rehefa tonga ato ianao a, dia ohatran'ny hoe tsy aty Antananarivo. Zay. Dia le any piscine koa moa zany ohatr'izay. Tiffany moa ohatra ny teny mihitsy ny teo hoe aty izy ny tianao vacances. Tia tonga aty. Ohatran'ny hoe aty en vacances. Dia zay piscine fotsiny a tsy chauffé zay zany ny hitako hoe indro kely mpandrafitra, raha ohatra ny hoe zay ny ilazana azy a, satria iny a rehefa manao piscine ato zany dia tsara hoe am'le heure ny andro tsara iny a, entre 12 ka hatramin'ny 4 eo a, mafana zany ny andro amin'iny, dia amin'iny manao piscine. Sinon manana offre ihany koa ry zareo amin'ny resaka chambre hoe raha ohatra ny hoe une nuitée ianao a. Amin'ity novembre ty amin'ity ihany a. Novembre ty ihany a, nuitée ray a payenao à 100 %, dia ny deuxième nuit anao a 50 % ny alohanao. Ohatra ny ato 2 alina ato zany ianao a, dia moitié prix fotsiny ny alohanao le faharoa. Voilà, dia zay aloha zany ny service ato a. Ay, ohatrina ny piscine? Ny piscine. Za zao sy eo. Ny tarif amin'ny piscine ato zany a, ny adulte 20 000 ariary ary ny zazakely a 12 000 ariary, zay ny tarif ato. Dia ho anareo zay tia manao piscine, mitatady piscine rehefa sabotsy, lahady a, pourquoi pas moa mercredi a, dia zay ny tarif ato amin'ny Atmosphère, tsy mila mandeha lavitra zany. Fa akaiky kely. Dia zay no zay ny service. Noty cadre. Cadre. Dia hiditra amin'ny détail en service tato amin'ny Atmosphère indray zany tsika zao a. Note service zany. Note zao. Service a, amin'ny ankapobeny aloha zany ny service tsara fandraisana, zay no tamin'ny fandalovanay tato. Vao niala tany amin'ny parking zay a, dia nisy nandray ny sécurité. An-tanana. Misy mampiakatra. Dia eo amin'ny accueil misy olona foana zany partout zay andehananao, misy olona efa alohan'ny hiditra ao amin'ny spa a, misy olona ery amin'ny sécurité, misy olona eo amin'ny accueil a, misy olona koa eny an-dalandalana eny a manao akanjo Atmosphère. Dia service aloha zany tena namarika anahy ny ascenseur, satria zay a tsy tsemboka mihitsy miakatra tohatra fa miakatra ascenseur foana. Dia na Tiffany sy Mathieu ara ny hitako hoe faly be zareo, satria tsy manao effort ianao zany, indrindra hoe hanao détente sy hitady bon plan zany, dia mba tsy hoe miakatra tohatra be ohatry ny any an-trano dia. Ny nanamarika anahy indray teo amin'ny côté sport anankiroa no nanamarika anahy teo amin'le côté sport zany a, mandray tsara mihitsy le coach ianao zany a. D'ailleurs kopa-tanana ho an'ny coach Jacot. Jacot io amin'ny sary io. Ah, dia izy a mandray tsara, mikarakara tsara, manome soso-kevitra tsara, dia mahafinaritra be raha hanao sport ato zany fa mba misy suivi tsara e. Dia faharoa manaraka ak'izay a, ny aty anaty chambre zany a, ato amin'ny Atmosphère a, misy téléphone. Téléphone, donc ianao tsy mila midina na na fa miakatra. N'aiza n'aiza alehanao, na sport na anona, dia marina fa afaka misy miantso ascenseur. Dia tonga ny tompon'andraikitra. Dia afaka anontaniana réception zany. Dia zahay vao tonga tato a, dia nahazo smoothies offert. Offert. Inclus anatin'ny chambre d'ailleurs a. Petit déjeuner. Asaiko nareo a andeha hivisiter ny page zareo fa misy offre ho adéquat sy adapté amin'izay besoin rehetrarehetra ao. Marihana fa ny any ankizy a gratuit a, gratuit zany ho any ankizy rehetrarehetra, dia ny petit déjeuner a offert Offert. ho an'ny ankizy. Aha. Ato anatin'ny chambre. Dia zay sy zay angamba ny ankapobeny mbola misy afaka ampiana indrindra? Ny ankoatran'izay isaorana be dia be ny réceptionniste anay Madame Antsa, dia isaorana koa ny Madame Zo moa izany ialana tsiny kely izay tsy afaka naka sary niaraka taminay, dia isaorana ny ekipa ny ato amin'ny Atmosphère rehetra rehetra. Ie, kopa-tanana ho anareo rehetra io. Dia ohatr'izay izany ny service ato amin'ny Atmosphère en globalité tsara. Dia ny naoty omena service tato amin'ny Atmosphère zany dia 9 sur 10, 9 sur 10 bravo be, merci beaucoup tamin'ny fandraisana. Misaotra betsaka ny abonné rehetra rehetra manaraka anay dia bisous be daholo. Aza adino manaraka anay ao amin'ny page Facebook, YouTube, Instagram ary LinkedIn, TikTok. Bye bye! Dia andao andramana foana e! Andao andramana e!